fanomezana isika amin'ity andro zoma faran'ity taona 2020 ity. Isaorantsika Andriamanitra satria noho ny fitantanany dia nahafeno an'ity taona 2020 ity ny fandaharana Doria. Doria moa ilay anarana indramina anondroana an'ilay fandaharana fa maro ny heviny an'izany atao hoe doria izany. Fa doria eto ilay hoe domy ny rehetra iainam-pitiavana. Fahendren'ny fahendrena no ezahana ifampizarana mba ho to izany atao hoe fiarahamonim-pahendrena. Eh, araka an'ilay teny filamatra moa hoe rehefa soa rehefa tsara dia zarao amin'ny zanaka amam-para. Atombohy, aoreno, atsarao, aza miato! Na kely na be vitanao dia anjara tsangambato. Amin'ny lafiny teknika izay mikirakira ny latabatra maro bokotra dia namana Njaka mahavita azy. Manolotra anareo ny fandaharana kosa dia hiavanareo i Manovo Jery. Zoma farany amin'ity taona 2020 ity. Betsaka izay vakivakim-piainana nentin'ity taona ity izay. Niezaka mba nitondra ny anjara birikiny ny fandaharana Doria. Mety tsy tanteraka, olombelona ihany ny tena, fa fitiavana no nentina nitondrasana azy ireny. Eto dia isaorako koa ireo namana mpiara-miombon'antoka amin'ny fanomezana torohevitra, fanohanana. Indraindray manko ny tena mety hitady ho kivy izay indraindray fa noho ianareo dia lasa manana risi-po ny tena manao an'ity fandaharana ity. Ny tena hevi-dehiben'ilay fandaharana koa amin'ny tena manokana dia hoe mba ho tamberin'andraikitra hoentina amin'ny mpiara-belona, amin'ny mpiray tanindrazana satria Aiza moa tsika jiaby io hiamby tolaolo hoe koa za maire za zay vao manao, koa zao chef de region na zao gouverneur za zay vao manamboatra mizara ny tsara sy ny mahasoa ny mpiara-belona hum rehefa mba tonga ny taona ahafahana mamerina an'izany atao hoe tamberin'andraikitra amin'ny mpiara-belona izany dia heveriko fa rariny sy hitsiny loatra ny hanaovana azy. Fa ny anjaranay moa izany eto amin'ity onjam-peon'ny M trois FM ity ary izay no tena isaorana, isaorantsika rehetra an'ity onjam-peo ity izay tsy nanakana fa anisan'ny nampirisika ihany koa nizara an'ilay fandaharana doria ary dia isaorako, isaorako eram-po eran-tsaina ny ato amin'ny M trois FM. Euh. Tsy hovantsika ny fomba fandaharana na dia hifarana ara ity taona ity satria hita hoe nisy ny nahatsara azy. Ialohavantsika amin'ilay zana-pandaharana teny Maivaleroa. Io izany anisan'ny teraka tamin'ity taona 2020 ity. Manana teny fanevany koa izy io araka an'ilay fanaovantsika azy eto ny hoe anareo ampondin'omby malandy, io anareo mihaino anakahy io izany. Marambitsy miranga, tany nipoirany, ry namana malandy abo, ny président niapitsopitsoka, nanome hevitra, ambarao ny hitanareo, zay matory vokono, ndao isika hampionjo, fa zaka atao tsy hiagnara. Zay moa ny teny fanevan'izy iny. Fandraisako aminareo izy io amin'ny lalalan'ny sms, satria misy ihany koa mba hetaheta ho anareo mpihaino anazy zany dia mba manoratra aty amiko nareo. Io tsy voatery ho tsara, tsy voatery ho ho teny mahafinaritra anah fa ze rehetra any aminareo alefaso fa reny no tena manabe voa an'ity fandaharana ity. Atomboka antsika moa zany izy amin'ny Mamy, mpivarotra mahabibo izy tsy niteny toerana nipetrahany fa mpivarotra mahabibo ao zany izy. I Manovo Jere. Izay matoa mivarotra mitady vola tsy te hanao asa ratsy. Nefa izay indray no ampijaliana amin'ny toerana izay ivarotanay. Tena mampalahelo e! Ny entanay raofindreo dia lasa trosa babenay. Mba teneno amin'ny fandaharanao ma. Ah donc izy fa regninao mamy eh! Fa mivolaniko. Tsisy nafifiko ninty. Zay zany hafatra ny mamy mpivarotra ao Mahabibo ao. Eric. mpitondra bajaj. Tsy nambara ny numéro-n'ny bajaj-ny. I Manovo Jery, mba tokony asiana polisy mandamina eo amin'ny parcage régional fa tena mampitohina ny fifamoivoizana ny ataon'ireo mpamily régional ireo. Nefa zay anie misy versement enjehina a! Zay indray zany ny namana Eric mpitondra bajaj, anareo amin'ny régional eo zany mampijaly bajaj ireo amin'ny circulation fa reo mbola misy versement enjehina ka tokony hisy polisy handamina. Voarain'ny tompon'andraikitra zay monsieur Eric. Nary Atsahavaky. I Manovojery, mba asivo resaka ma ity omby mivezivezy aty aminay aty fa tsy misy mpiambina nefa manimba zavatra maro. Rehefa tazoninay izy ireny dia ny tompony indray no manao vava be. Zay hafatra ny Nary Atsahavaky an! Hoe nareo misy omby io zany mba tokony arahanareo ny ombinareo fa manimba zavatra. Lasa fifamaliana indray no ateraka an'le omby samborindreo zany. Babou manga. Ty indray zany vao avy amin'ny kartie manga. I Manovojery e! Manakory ma adala mivezivezy mamangolo andalana reny. Matoa adala tokony atoka monina miaraka amin'ny adala fa tsy avela hirenireny miaraka amin'ny manam-panahy. Zay hafatra mibaboha amin'ny manga eh! Ho antsika tompon'andraikitra zany hoe tokony mba atoka-monina reny adala reny mba tsy hiaraka amin'ny manam-panahy ozy fa misy mikapoka, mikapoka olona eny an-dalana eny. Eh! Zay indray zany an no hafatra voaray tamin'ity zana-pandaharana teny Maivaleroa ity androany zoma izany fa amin'ny taona 2021 indray izany no fotoana hihaonantsika fa amin'ny heriny anio toy izao mba tsy hisy doria kosa e! fa mba amin'ny manaraka an'iny izany vao mihaona eto indray tsika fa mba ahafahantsika mandravaka ny fandaharana eh namana Njaka e! anaovo le hira fiderana an'izao tontolo izao iny koa lao le mahafinaritra be reny.